Natolotry ny radio ny fiampitilo anareo anio ilay tantara nosoratan'Andriana Sol Bruno nampitondray ny lohateny hoe ny anjarako. Rindra, voahirana, fetra, fransia ary arisonana melona amin'ny tantara. Tovony teo amin'ny lafiny teknika, efitrano fandraisam-peo ny radio ny fiampitily. Mahafinaritra iry zany hoe mananjanaka izany raha matoa. Mino aho fa zaza tena ho manja tokoa io zaza io rehefa lehibe any a. Marina e. Ianao koa dia ka iza moa ny manja eo raha tsy ny reniny aloha e. Eny akisy ery marina izany a, raha tsy izany ve aho tianao e. Sady tadidiko tsara ery za le lany reine de beauté. Ay mo. Ianao koa le reine de beauté tao amin'ny lycée iny re a. Ay tokoa. Tadidiko mihitsy a le nihisy nanaraka foana fa ianao ihany ny ekeko satria ianao inge mibogosy na indrindra tao am-pianarana tamin'ireny e. Ka tsy hitanao mbola mitana ve hatramin'izao e. Fa zao tokoa aloha e. Rehefa lehibe iandraina dia inona no fanirianao mba ho ataony? Alaloha veriko aminao ny fanontaniana e. Inona aloha ianao e? Ay, raha zaho zao mieritreritra dia mba farafaratsiny hoe hôtesse de l'air. Amin'izay sady afaka manao faninanana misy ihany koa izy e. Nyandray aloha aleko manambady vazaha izy e. Izany e. Fa tsy ireo efa dadabe kosa aloha. Ifidy ihany ve aloha dia ifidy ny dadabe. Sady raha manambady vazaha koa ane andraina dia tsy voatery asa intsony e. Fa isika sanao koa tia zaza mbola tsy mahalala ninon'inona io dia efa izany sahady ny resahantsika koa. Hitako fa zao aloha e. Tandremo tsara io zanako io fa tsy hainao ny hain'ny olona. Mitandrema mihitsy ary aza mivoaboaka hariva so arahan-javatra eny ny zazakely ka nahirana kono. Ianao koa izany fa zao aloha e. Tokony efa mba hoeritreretintsika sahady koa anie anaovana batisa azy ity e. Zay tokoa. Sady dadany eka ny teny fa occasion anaovana arrosage io ny fotoana io satria zafikely ny voalohany andraina. Marina tokoa izany fa aleo ngamba rehefa feno efa-bolana any izy e. Amin'izay koa mba efa matanjaka tsara ianao, mitsinjaka tsara. Afaka mitsinjaka tsara moa izany e. Sady ataontsika tapolaka be mihitsy io a. Mamy a, sao dia mba bedy ny pasitera amin'izany inge e. Sy inona ny abedy amin'izany e. Sady anao rakim-pisaorana be koa ne sika no anasa azy sakafo amin'io e. Ka maninona moa izany? Sady dadane président fiangonana ihany koa e. Tsy hitako izay olana amin'izany. Kay tokoa moa e. Ianao ato? Ie, mamakimaky gazety ato dia mijerijery an'ireto vaovao sy resaka politika ireto e. Fa hainonao nge zary mamy e. Ahoana indray? Tadidinao ve le 12 taona lasiny? Le tao amin'ny hôpitaly tamin'ny andraina voateraka re. Ay. Zao izy tinge hanala baky e. Tena vetivety e? Fa mihitsy ny zanako iny a. Fa raha ny fadijejejony aloha dia mety hividianao kalika berger allemand mihitsy hiambina n'ity tanànantsika ity atsy ho atsy fa mety ho be fanafiana. Ay tsy ho aloha ny teninao fa tsy anao rery ingandrainy e. Anako nge iny zaza iny e. Sady raha tsy misy any tsy misy azy a. Ay, sarom-pisaina ianao fa iny taminy izy. Fa inona zao resaka reo tena mafana be zao ry papa sy maman a? I papa ihany anie io mampime io ry andrainy. Lazainy fa zanandre rony ianao dia inona izany za? Ay ve zany resaka tsy nanankaniny izany fotsiny e. Avy aloha zany hoany fa
Zaho aloha zaho kory papa sy maman mba hiditra anaraka ny fianarana ho mpandray ny fanasan'ny tompo amin'izay so mantsy dia tsy hanam-potoana ianarana an'izany intsony rehefa eny amin'ny université iverinamako kokoa mantsy nilaza tamiko fa hiditra tokony hiditra marina no sady efa milehibe ny zanak'iry Sylvain Sirtanjo narany efa raisina teo nefa samy dekona zao zahay somary tarazana ianao raha hoe atao fandiniany amin'ny korala miaraka aminay aza nisy 7 niditra koko onoakiry andrainy ahoana ry maman dia ahoana nefa aloha izany ny fianarandry zay tokoa aindry ve mampiaraka an'izany rehetrarehetra izany ai maman koa vitany hafa ve dia tsy ho vitako sady aleo aloha mba ho mpandray amin'izay fa efa hanala-baka ka eny ary izay ataondry fa sao dia adiny fotsiny fianarana haiko ireny mandamina an'izany ry papa sy maman ohatra ny may izany loaka izany ao fa hojereko vetivety dia aleo asaina ihany zareo fa mety manahirana ho azy zany raha vao tsy asaina izy nanasantsika tamin'iny tena marina tokoa izany hevitra ao izany fa rehefa nandinika dia marina papa sy maman ahoana mba afaka mihaino kely vetivety ve nareo fa misy resaka ho resahako aminareo ay alefa sao fa mihaino anao izay zao re efa herinandro sisa dia ho raisina dia zao fanosona amin'ny anniversaireko io satria 12 juin ny anniversaireko marina tokoa izany dia 11 le izy le fandraisana ka mieritreritra hoe mba hikarakara bomma ho any namako re dia ahoana izany ry mamy ay sy tonga dia okeny amin'izay fa zao aloha ahoana ry papa tsy ela be izany fa adiny 4 ihany farafahelany eny ezahanao izay izany fa tsy maninona fa izao aloha ry izy mianaka ny 11 ve sa ny 12 no anaovana an'le bomme dia aiza aiza kosa dia ny 11 ny 12 ka rehefa vita ny sakafo atoandro amin'ny andraisana anay dia aleo ato amin'ny efitra fandraisam-bahintsika ihany satria lehibe mahazaka eo amin'ny 10 eo amin'izay koa tsy ho sahirana hitady zava-maneno fa ny antsika ihany fa maman kosa aloha mba manampy amin'ny hoaninay amin'io sy ny zavatra hosotroana tsy ho vitako rery mantsy izany ko manampy andry eo foana rehetra ary izaho moa izany mba manao inona amin'io sa hanao opérateur amin'izany amin'le mandefa zava-maneno ireny asan'ny papa ize fa ny amin'ny papa ve tsy reny iranytolo ireny no tena mahazatra amin'ny papa jeko taona 7 na 20 za efa manana namana DJ dia efa zatra be ry zareo so dia mampime eo mantsy raha ohatra hoe papano eo sady isy karaoke koa amin'io ndray koa izany dia tsy afaka manatrika an'io azy zany izany ve dia mahatezitra ry mamy zay atao amin'ny papa andraso re tsy fahampiko indria iza daholo nefa no asaindry amin'izany fotoana izany ndraso ary lohany enina alohany avy ao amin'ny korala satria efa tapakay fa aty amintsika no misy trano lehibe indrindra aminay rehetrarehetra dia izay enina ho raisinareo dia hiaraka aty dolo mety ve izany ry maman mety izany ka dia ny mpiara-mianatra amiko dia ny zanak'iry dadato Jules sy rineny Faralisy dia nieritreritra koa hoe tokony ho lazaina kory fano zanaky taty Fara sy dadato Solo efa mahay mandamina mihitsy anie ty zanako ty fety be eo very neny ry papa no andrasana tsy taraiko be eo fa zao aloha ampindry kely amin'ny fikarakarana so mantsy lava tongotra eo indray indry dia hitandry mantsy fa podro be zao ny endriny ho ankalazaina amin'io fotoana io endrery maman fa na izany aza za tsy maintsy manao volo
mazava ho azy ka dia tonga e dia miaraka izany tsika roa e izany tokoa kay iandraina ahoana ry maman tena somary fohy koa ane ty akanjo ndrity e ay ndry mantsy dia niziroziry hoe anafoezo foana maman koa fantatra maman nefa tsy tia akanjo lava e io zany tadiavin'ny maman tenen'ny olona hoe raha neny io zaho aloha mahafatifaty ay merci maman fa tandremary tsy enjery ndry na ho latsaka iny baiboly any an-tanandre iny a manjary sahirana eo ndry akazy sady jere ny akanjo manara-tena mety hipika eo fermeture voaloza ay tsy taitry maman fefa zatra an'izao ah e iandraina ahoana tompoko hiaraka aminay ve ndry ndeha ho aiza andeha ho any amin'ry dadato Sylvain zay fa misy fivoriana hony any de tsy maintsy miverina androany any nefa fa anjaranay ny manao dekona rapitso ay fa inona no ivorianareo any momba ny famadihana andry dadabe re raha zay zany dia aleoko tsy mandeha fa sady be devoir sy leçon ianarana ka fa misy sakafo ve aloha amin'ny frigo ao enkia misy aho e manafana fotsiny ndry satria efa vita amin'ny maman daholo fa zao ary mamy ahoana ohatra ny to tena sarotony be ry io le pastera vaovao niraisy ny fiangonana io hita ho le taloha mantsy hitanao tena tsotra sady tia miaraka aman'olona be ry izy fa jereo angereny toriteniny tamin'ny lahady teo reny ohatra ny tsy malagasy ery le izy ny famadihana ny mampiavana ka ny tenin'Andriamanitra aza ange milaza fa sambatra amin'ny mpampiavana fa izy no antsoina hoe zanak'Andriamanitra zany mihitsy tena zay mihitsy ka sady mba fotoana iaonan'ny mpiavana rehetra ange io ry mamy eny iza moa no tonga raha ohatra hoe fivoriana tsotra fotsiny no atao any amin'ny famadihana any aza taitranao fa tsy afaka ny anininy zany izy nahazo fanasana famadihana avy amin'ry samy koa any antsika manasa olona roa izy fa isokatra koa ny fasandry zareo amin'ity taonytiako no tadidio anefa fa dekona miaraka amintsika ireny sady mahatanjaka be amin'ny fanohanana ny asan'Andriamanitra ka afaka aninny moa io pastera vaovao io tsy matahotra ny toerany anga izy eny marina aloha ny ianao fa tohatra mampieritreritra ihany ka mahaiza minona ki andraina vokizay ho fa hono ahy fa ahoana marina no tena nyseho ololozana azy andreo ray aman-drenindrereo efa nifatratra tany akady akivo nisy nahita satria nisy mpiandry omby teny akaiky teny tsy hay mihitsy hoe inona ny antony mangina ho tsy ampiovany ninona intsony ane ny famoizam-posiny ranomasy be fa ndry ara no arary eo ndrendry jerena fa izy ary mbola maharary eny amin'ny ampitaly amin'izao fotaon'izao fa iza moa zany zao miandry azy nentoanay no miandry azy so izy koa ne mitomany foana fa tsy laitra mpanginy ka dia arary tanteraka koa izy zany raha zany no mitoky tokony atoky an'Andriamanitra foana ane isika sady mahasoa foana ane matoa tanterahan'Andriamanitra ny fiainantsika ireny ndry koky mahasoa iny
zany fa sy ny dadandriamanitsy maty ka mahay miteny erindry a eny e tsy ny dadako tokoa ny maty fa nindreniko koa neky dia fatandry fa mbola vao telo volana mony izay ny maty e sady tapoka raha teo koa ny nahafatesana fa mihina fa efa any amin'ny fahasambarana amin'i Jesosy Kristy izy izao finoanana be ho anay mihitsy izany satria efa nijoro vavolombelona taminay izy ny amin'ny nandraisany an'i Jesosy tompo sy mpamonjiny a sady tena hita sotra tamin'ny fiainany mihitsy anie ny fananany an'i Jesosy e okzakia aza toizana tsoa izany ny any-dadako velona miaraka amiko no ilaiko azy izao ky mifantary fa ray tsara lavitra Andriamanitra ary zoko te hiara mitondra amindriny eta mavesatra etindry hoy izy mantsy any amin'ny Matthieu 7:9 fa 7:20 hoe mankanesa ty amiko anareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra etana fa izao no hanome anareo fitsahara okizay manginindry fa tsy fantandry mihitsy ny fahoriako aleo arery izany raha tena misy izany Andriamanitra izany dia tsy navelany ho faty papa eny e okizay ary ao fa hivavaka ao andria mba tena ahafantarandry tsara an'izany hoe fitiavan'Andriamanitra izany eny e izay ataondry fa tsy hanova ninninona akory izany tsy hamerina ny raiko akory izany e izay no maty papa so ihany aloha fa nanao an'ireny fiantoanana assurance vie ireny papa fa raha tsy izany angamba tena nanahirana ny zavanyseho izao mba misy vola ahafahako mianatra tsara na mbola hatramin'ny farany azy ary hikarakarana ny mamon koa fa mamon izany dia tsy handeha intsony fa dia eo am-pandriana foana na eo amin'io fauteuil roulant io foana satria tapaka ny azon-damosiny tamin'ilay loziny so ihany aloha fa misy andrasoa mikarakara azy na dia lafo azy e tena sarotra raha miaina be izy hatramin'iny loziny kizitina tsy hita izay hanaovana azy na izany aza mino aho fa avita hamony tena izy raha afaka manao izany izay mihitsy no hitenenako andrasoa hoe jereo tsara so misy fanafody takatry ny tanany ka angoniny dia aminony tena rehefa betsaka ny voangony mila mailo mihitsy nefa tsy tsara aminy koa ve ny maty toy izay jaly fotsiny izay lalany anitra anga lalany a afaka novinina amin'izany moa ahy e so ihany aloha fa tsy niala tamin'ny koraly afaka mifankahita amin'ny andro foana mantsy na any am-pianarana na any am-piangonana so aloha fa misy an'ny andro hafa mihitsy izy iny a ohatra ny tsy te hisaraka aminy mihitsy aho rehefa miaraka izay sady mampirisika foana izy ny hianarako tsara ao tafita hitako sady fa ho sambatra be aho rehefa hivady izay satria maneho fitiavana be foana izy rehefa miaraka izay Andriamanitra mba ataovy tanteraka ny aminay zaho koa dia ohatrany be eritreritreto aleo aloha dia hianatra amin'izay fa so tary sady étude de groupe no ataonay androany afaka meno avy enao izy chérie akoho ve dia tsy hoinoko e efa misy inona lesy inona re no ilazako azy aminao e fa misy inona e tena tia amo ianao sy inona ary ty ndrireriny ny chérie-ako mamiko indrindra eto an-tany vonina ny akavady ary ve enao e izany chérie izany ane alaina vady
tena marina. Inona koa ary ty fanontaniana apetraka ao ty efa hoe ieno ako Zao ary iandry a efa roa volana zao no tsy tonga fotoana tsony sady ohatrany miova zany any ny toe-batako hoe ohatrany malaina sy lasa kamokamo zany dia te atory foana iandry a angamba be voka ka tena sérieux ve zany resaka zany aloha zany eny nanontaniako anao hoe tena tia avy enao e zao tena tianao tokoa za fa ahoana ry andry a nitantsika sinao dia notafita aloha ka raha misy zaza dia lasa sy tafavoaka amin'izany tsika dia inona ry zany no atao e ka tsy maintsy tafita ianao e tsy maintsy mahavita amin'ny fianaranao ianao dia ahoana ilay zaza ahoana mahafahako mianatra sady tsy maintsy ho hita koa ny ankiboko e zao ary meno tsara aloha ianao ny vahaolana tsy maintsy idirana dia natokony esorina io zaza io inona tsy te ho tafita ve ianao e ka inona ary no atao e izay aloha no hitako fa mety karaha maty amin'izany na sao dia tsy miteraka tsony any ariana any sady tsy famonon'olona ve zany ry andry matahotra an'izany ka nitedava hevitra fary aloha ianao e ary andao andeha hianatra amin'izay fa efa ora fidirana amin'ny deuxième cours ny izao ry malala e toizantsika sy ianao ny resaka manaraka rehefa eo injany ty tsy ho vitako tsony izany fianarana izany raha izao no mitoika rehefa maloloha aho dia tsy maintsy mivoaka sady mino aho fa tsy ho ampoziko akory ny sehoany izany eo afara ao dia ho afabaraka fa ahafantatra daholo ny mpiara-mianatra rehetra hoe be voaka iandro koa tia andrazako ihany ny resaka amiko fa to lasa mandositra zany izy izany efa tsy teanery azy fa aleo izy no iantso ahy voalohany raha tena tia mahamao aloha tsy ilazako an'izao mihitsy fa nahafantatra ny mahazo ary izy tsy ahavita ny ninona akory ny mahazo azy azy efa tsy hitany izay hanaovany azy isaky ny miresaka aminy dia milaza izy fa aleo ny maty toy izay malemy aleo aloha ho any amin'ny biblioteka ahindrana boky fa tsy hijanona hianatra ao aho sao mandoa ao satria tsy mahataty an'ity fofon'olona be aty mantsoko ary maninona marina moa raha esorina io zaza io sady mbola tsy mihoatra ny roa volana sao dia izahay ary ny vahaolana dia mba milamina ny fianarako sady izay koa ny vahaolana ny tenenin'ny andry inona ireny atoko aleo atao ihany izay tsy maintsy iresahana amin'ny andro mba hahafantarana izay tena tokony atao ka be mpianatra koa ato izany andraso aloha hoe ry amin'ny rayon ray ery fa eny no misy an'ireo boky ilaiko amin'ny recherche ireo way ary tsy andry ve ry amin'ny sisanyry tena izy io ary izy io miaraka aminy eo amin'ny latabatra misy azy io Saintia andraso alehako eny Yandry aleonao ve miresaka amin'ny Saintia nefa ny vahaolana amiko aza tsy mbola mazava akory aza miteny mafy aloha ianao ry andraina fa aloha nazavaiko azy aminao ato amin'ny biblioteka sika izao dia sao dia voaraoko io anie
jere ngeny manodidina efa mitodika daholo tsy rarahako sady ianao efa tsy miraraha ary indry kory saintsy mody tsy miteny eo indry mangalatra ny an'ny hafa dia tsy mahita ho tenenina manao étude ensemble izay ry Andraina ka nahoana ny tsy zany no antsoinao ka saintiany no iray gropy aminay fa andao hivoaka aloha andao hivoaka ny avelany dia asika no miresaka dia aza tazonina fa avelao andeha amin'izao fa naninanao za ianao no nahabe voaka ka tokony andray andraikitra samy tompona andraikitsika sy ianao ka eny satria ianao koa no makany aminay foana ary matory any mihitsy ary indraindray ka tsy ianao moa no nampanantena fa anambady ka hita eo izany rehefa vita ny fianarana aleoloha ijanona any izany fa marary be ny lohako lasa fa veloma ianao Andraina fa ho aiza ianao aleo korangahany dia ihany aloha fa mandreraka fotsiny ary aleo hiverina any amin'ny biblioteka indray aloha fa tsy efa reraka zany ka tsy dia iodina be tsony mandra-paoviana re no ahafahako manaraka izao ritma izao tsy mampaninina rangana dia mangingina azy ity lalanyity hoay sady reny misy mpianatra mandeha ihany otry tsy andro very ambody azo lavidavitra ry ary misy miaraka amindray io izandray ary io andraso anatonako aloha dia hita eo tena mazava izao tsy dia miaraka amiko intsony izy tato ato satria efa misy mahavariana azy mbola saintia ihany tena izy io iandry andray ay tena vitanao mihitsy ny manitsakitsaka tsy fantatrao izay lazainao fa maninona ianao amin'ny teniteny foana oatra izany mazava izao aleoko andeha fa efa tsy tiany ho aiza ianao andraso aloha ry Andraina veloma aza manarakaraka akory ay hoay tena ninjery Andraina tena tsy matsiaro tena mihitsy izany andraso aloha iantsy votsy sady okosehako ihany ny tana sy ny tongony zary azany Andraina mangina aloha indry aty amin'ny hôpitaly izao aty amin'ny hôpitaly maninona aty amin'ny hôpitaly hitandry ny anjery indry dia tsy nahatsiaro tena dia natery ny andry taty iandry olona tsy vanina Andraina izao no teniko amindry aza mitana lahelina amin'iza fa tsy rapon'Andriamanitra anie izany ozoniko iny fa efa nanao ratsy tadio fa tia andry Jesosy aza miteny betsaka ntsony aloha indry fa tena hitako hoe mbola reraka be angataka amin'ny tompo mba alasitrana andry aingany ary tsy tsahatra hivalaka ao andry mihitsy eny ary aza miteny ntsony aloha misaotra an'Andriamanitra fa efa tena mihatsara indry izao ry Andraina ary toa hoe hivoaka rapitso aza hono araka amin'ny filazan'ny dokotera eny aky fa dia tena afaka tokoa moka izany ilay zaza atao akiboko tena izany mihitsy izay moa no lazain'ny dokotera fa tsinona fa vokatra ilay fianjerandry ihany nahatonga an'izany iandry tsy vanina ianao no nahatonga an'izao Andraina samy mihitsy kia fantatro fa mavesatra amin'indry izao
entandry zao tena fa hoy ane jesosy any amin'ny filazantsara ny Matio toko faaraika amby folo ny andiny fa valo amby roapolo toka efa niteneniko andry ihany zay hoe makanisa ty amiko anareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no anyme anareo fitsaharana zay fotsiny no angatahany amindry dia ny alorandry ny adindry eo aminy zaho foana ny indry raha tena misy ake izany Andriamanitra izany dia tsy ho toy izao ny fiainanay leo ny fiainana akia tsy te ho velona tsony ahy tsy misy antony amiko tsony ny fiainana satria indri tsy namaly ny antsony Jesosy ka efa manolotra vahaolana ao andriane izy dia aza tazomindra ao andry rery tsony zany adindry izany fa atoloro azy dia andray an-tanana ny momba andry rehetra izy tsy izany ihany anefa mbola ahazo fiadanam-potanteraka ihany koa ndry okizay kia raha mbola manonona an'izany Jesosy izany ndry dia aza mijanona eto fa tsy mila an'izany ahy zao ky nyfataro andraina na inona tenendry dia tsy hitsahatra ny mivavaka ao andria ary vao maika raha tena mafisiko izany iatorahako eo pototry ny azo fitsaliany Jesosy mihitsy izany fa manana ny fotoana ny aniny tompo izy izany fa tsy za ary tsy fantatrindry koa mino aho fa mbola tsy fantandry matondry manao an'izany any amin'ny lioka toko fa 20 any andiny ny voalohany dia misy an'izao teny izao hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva isika ka tsy reraka ka dia hivavaka ao andry tsy hitsahatra fa mino aho fa miaino mivavaka izay ataoko ny tompoko ho reraka eo mariny indry fa ataovy moa tena misy fahavoazana mihitsy izany raha hoe tsy te ho lasa dalo oatra andriaka izaka eny tsy mametsy ny andriakia sisa ny hafarako tena aleoko maty naninona ary ihany tsy maty papa nahoana tsy nalainao ahy nahoana mbola navelanao velona tena tsy rariny amony tena ka tsy te hitoetra amin'izao anjara ratsoko izao tsony tsy te ho velona maritra tsony alay voa papa mijaly tena mijaly efa matanjatanjaka zao tsy teniteny fa aleoko mamony tena any amin'ilay rano be misy antsana ary amin'ny lalana makany arivony mamy eny no andrangano andeha hamony tena tsy raharahako fa aleo aho faty aleo aho any amin'ny papa sao dia izao aho dia andeha tsy hanoratra ninninona fa sao dia misy manaraka eo ka tsy handaitra ny tetika veloma ianao ry tany sy ny fahoriana teraka ao rehetra ho hitanao ry andro tsy vanina fa ho kendakendaiko ianao rehefa maty indray kory sainty ampijarijaliako aloha nareo vao hovonoiko ho hitanareo tsara tsara moa ilay toerana nefa ohatra nytia mihitsy anie ny lalana makany halako mihitsy n'izany efa tsy ny naraina zao ny nandeha efa reraka sady anefa toa mbola tsy hitako any ilay izy tsy maintsy tonga any na ahoana na ahoana papa aiza ianao alay vo any aminao papa tena ohatra ny fanina be azy zany marary be ny lohako
aiza ary azy zany efa maty mino mihitsy afa efa maty satria namony tena ka ary aiza nefa papay Manao ianao zao anaka? Fa izy ianao aiza zao mahita ny papa ve ianao? Aza dia mbola miteny betsaka aloha fa mbola reraka ianao e. Matory aloha dia ahazo aina kokoa ianao. Tsy maty ianao anaka. Fa aiza ary azany zao e? Ary izy ianao? Neny Ravony no fiantsoana anaka ary ato amiko ianao zao. Anontany angamba ianao hoe ahoana no nahatonga anao teto amiko? Andraso ho tantaraiko aminao satria efa mba tsaratsara kokoa ianao zao. Manana saha aho anaka. Ary ambany andrefany tanàna somary andosary. Efa tolaka ihany ny andro vao nahavita ny asa tany aho. Satria hitanao fa somary malemy ny tapakavanana. Noho nandalo teo amoron'ala aho dia nahitanao nitsotra teo. Ka nizahako no velomina. Soa fa nisy tovolahy kely sendra nandalo satria mitady ny vorony sasany tsy hita izy. Dia io no nanampy ahy nibatanao ho aty amiko. Dia izao fa inona no nahatonga anao teo anaka? Neny Ravony Andraso ho tantaraiko aminao ary. Soa fa efa nahazoazo taona ianao raha ny fahitako anao izao ka tsy handatsy ahy. Ianao ihany fa lava ihany ny tantarako ka mandatsy anao aka. Asa nahanan-kery ahy hitantarako azy aminao hatramin'ny farany na tsy. Fa hoy teo ihany. Fa inao ano nahatonga ny tapany havanana aminao alemy ry Neny Ravony? Andraso ro tantaraiko aminao ny tantarako e. Sao dia mandreraka anao indray nefa ka anahirana eo? Alefaso rehefa tsy maninona ka. Andraso aloha fa misy sary asehoko anao Andraso alaiko fa atsy anaty vatatsy. Jereo. Ity anaka ny sariko tamin'ny ao mbola tao anatin'ny fetany rako. Oay, ary tena tsara tarehy be mihitsy ianao izany Eny anaka. Izany nahatonga tena niavina sy nanao tsinotsinona ireo falerasera tamiko Mba nitaiza tamin'ny fomba kristiana ihany ny ray aman-dreniko. Fa araka ny tomboko taona no nalalavirako an'Andriamanitra. Izany ve? Misy tovolahy tena niseho ity ka dia nandositra niala tao an-trano aho anaraka azy. No niaraka roa taona nefa izay dia leo ny fiarahanay hono izy. Izany ve? Efa niteraka vavikely iray nefa izay. Nampirafy izy ka novonoiny foana aho isaky ny nody tao an-trano izy. Tsy tantoko itsonika dia nitsoaka nandositra niaraka tamin'ilay zanako vavikely mbola herintaona sy tapany aho. Izany Izaho koa moa tsy dia ny raharaha fianarana fa dia reviny hatsaran-tarehiko fotsiny satria nampierika ny mpandalo izany ka tsy nanan-kianteherana. Tapa-kevitra aho fa hiverina ody any amin'ireo ray aman-dreniko ka hifona amin'izy ireo. Soa ihany fa nisy vola kely nangoniko afaka nataoko sarandalana sy vatsy kely ho anay mianaka. Dia lasa nareo? Ie. Dia noho ny tonga tany aho dia inona no niandry ahy-tany? Ny reniko dia narary fono ka niteraka fahafatesana ho azy herintaona taty aoriana. Izany Taty aorianan'ilay nialako tany izany Ny raiko kosa enim-bolana taty afaran'ny fahafatesan'ny neny
dia lasa tany atsiraka dia naninona tany hoe to nanambady avy any ka tsy nandalo intsony tamin'io tanàna io. Tao amin'ilay tranonay moa dia tsy nisy na inona intsony fa zara raha nisy tapatsy kely ka iny natorianay mianaka. Ny trano moa zara raha nihidy fefa nisy nanongotra daholo ny hidiny ka tady namboarina tamin'ny taretra asiana hazo avy ety anatiny. Izany ny hidiny. Izany nikohoka be bebisoa zanako kely ka niteraka fahafatesana ho azo andro vitsivitsy taty aoriana taoriana tongavanay tany satria aty ririnina io fotoana io. Mafy tamiko tokoa izany anaka. Nahatonga nikasa hamony tena koa. Niala tao tanàna dia nandeha tongotra. Tsy fantatro intsony hoe adiny firy fa efa tao amin'ny hôpitaly aho vao nahatsiaro tena. Hay voadonan'ny fiara. Izany. Mpampianatra amin'ny fanjakana no nandona ahy tamin'ny fiarany. Tsy dia nandeha mafy akory hono izy fa kanefa dia nahadona ahy ihany satria nepita tampoka. Fa tapahana lalan-drà madinika tamin'ny lohako no nahatonga ialemy toy izao. Izany very ny andrafony. Ny vadin'io mpampianatra io no nikarakara nandritry ny janonako tany amin'ny hôpitaly. Izy ny vady ireo ihany no nanambara tamiko ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra ary ny famonjena nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Nenefa salamalama aho dia nilaza izy ireo fa raha tiako dia afaka miara-mitoetra amin'ny reniny any ambanivohitra satria mitoetra irery ihany ny reniny ary dia afaka mifampitaiza izahay. Izany. Tonga dia nanaiky aho satria hitako ny tena fitiavana tsy mety tsara velatsia tamin'izy ireo. Izany ihany koa no naresy lahatra any amin'ny fitiavan'i Jesosy. Hoy aho hoe hay ve mbola misy olona toy izao ihany hisy mikarakaranao nefa tsy mila tambina. Ny volany ary ny lany nikarakarany ianao. Marina tokoa aloha izany. Raha olon-kafo izao no teo amin'ny toerany raha vatany vaovaodona dia azony natao mihitsy ny nandositra. Sady toerana tena tsy nisy olona vezivezy tamin'izany teo amin'ilay nisehon'ny loza. Mbola nanolo-tanana ihany koa izy azahoako trano itoerana sy olona ifanerasera tamiko. Sambatra ianao. Nitamberina tamiko ny fiainako hatramin'ny fahakeliko ka nahatonga ahy nahita fa tsy nisy fahatsarana na dia kely aza. Tena nisy banga tsy mety feno. Miantsoantso aho hoe raha tena misy ianao Andriamanitra reseho lahatra aho ahatsapana izany. Hitako mihitsy fa i Ramose Fredo vadiny tena manana fiadanam-po. Mifona tamin'ireo zavatra-tsy rehetra nataoko na tamin'ny ray aman-dreniko izany na tamin'ny mpiara-monina tamiko indrindra fa ny tsy firarahiako an'Andriamanitra. Nangataka taminy aho ny hamindrany fo. Tehiova tokoa aho. Nitomany aho tsy fantatro na naharitra firiana na naharitra firiana fa dia natsapa fiadanam-po tanteraka noho ny avy eo. Izany Nilaza mihitsy aho hoe nahoana reny tsy nahalala izao fiainana izao taloha dia nahazo fianakaviana vaovao aho. Ramose moa tsy nananjanaka fa nentin'izy mivady tahaka ny zanaka mihitsy aho. Na dia somary sahirana azaho mandeha dia nandray anjara mandrakariva tamin'ny asa fitoriana tany ambanivohitra. Bebe hianitra reny Ramose koa moa dia tena olon'Andriamanitra sady be fitiavana no antra olona. Aleoko izy miariariana any an-danitra ary araroty ny andro azo anaova-tsoa fa ratsy izao fiainana izao. Tsara fanahy tokoa ireo olona ireo Ie, tamin'izany sehatra izany no nifankahitako tamin'ny olona natolotr'Andriamanitra ho vadiko ka dia nifanambady teo anatrihan'Andriamanitra tokoa izay. Ary misy fitahiana lehibe ho anay ny tokantranonay mena-danina terakay ka mianatra any an-dafy io lahy io amin'izao fotoana izao. Andray vaovao mahafaly. Efa eo ampamarana amin'ny fianarana izy ary iveriny eto an-tanindrazana tsy ho ely na sitrapon'Andriamanitra.
aza mieritreritra nefa fa nisosa foana ny fiainana mivady tao tokantrano nisy tokoa ny fizantoetra ohatra tamin'izany nahafaty ilay zanaka vavy ary ny rainiko dia maty tateoriana zany fa ny finoko dia efa eo amin'ny tompo izy ireo satria efa vita fihavanana tamin'i Jesosy daholo talohan'ny ialany tamin'izao fiainana izao tena fiononana lehibe ho azy zany ary tomitomany ianao anaka andraso aloha hijery ny sakafo maivana nomaniko anao an-dakozia ary aho tena mahakasika ny foko mihitsy zany okizay fa aza mitomany sady malahelo ano malahelo ny tenako efa tena salama tsara zao nahoana ary any tsy maty tamin'ireny zavatra ny lalovako ireny ary nendravony tena tsara fa nasy tia olona tokoa izy nefa ne dia tsy fantany akory ahy nandalo zavatra mafy izy araka ny fitantarany ary tsy dia nifakaiza tamin'ny any efa dia hita fa feno fiadanam-po izy Andriamanitro raha tena misy ianao reraka ny mandositra anao ataovy tena tsapako ny fisianao raha tena misy ianao mahatsiaro ireo teny ny very tamiko indrindra le hoe mankeo aminao ireo mitondra ny enta mavesatra ka omenao fitsahara milaza izy hoe ianao Jesosy no niteny an'izany ka mba tanteraho amiko izany tsy fantatro ny fomba natanteranao an'izany amiko fa mino aho fa hainao atao izany Andriamanitro andraina fa maninona ianao misy mahazo anao nga ny antoraka teo amin'Andriamanitra ary ny endravony ka izao vao tsapako fa misy tokoa izy ampio ary ny endravony mba ho afaka tokoa ny vesatra rehetra atao anatiko zao ary anaka andraso aka baiboly aho aloha dia ampahafantariko anao ny sitrapon'Andriamanitra iary hivavaka isika sy ianao ary mino ireto teny vitsivitsy ho lazaiko anao ireto tena tenin'Andriamanitra fa tsy teniko akory tompoko hoy ny teny eo amin'ny Isaia 7:15 nefa izy dia voalefina noho ny fahadisoantsika sy ny torotoronina noho ny elontsika ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana namelezana azy ary ny jiakapoka taminy no asotrarana antsika izany ny anaka ny nentin'i Jesosy ho azy ho anao renao tsara izany ry andraina endreriny endravony fa minaniana momba ireo zavatra tsy maintsy ho entiny ireo mba hamonjen'ny olona tena ratsy toa antsika izao nilaza mihitsy Jesosy ao amin'ny Luka 10:30 tsy avy antsony marina aho fa ny mpanorota mba hibebaka raha tena natsapa ianao ry andraina fa natao anao izany teny izany dia inoy ity teny manaraka ity eny ary hoy Jesosy ao amin'ny Apokalipsy 7:20 ty raiso ny baiboly dia vakeo eny ary indro efa mitsangana eo ambaravarana ka mandondony raha misy miaino ny feoko ka mamono varavarana dia hiditra eo aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko Jesosy no teny aminao mivantana n'izany ry andraina amin'izao fotoana izao ka ny fonao ny tia midirana amin'izao fotoana izao tia nome fitsaharana ao anao izy anaka ary indrindra fiadanam-po amaky vakianao izao fiainana be ranomaso izao eo ampelatany mifona Jesosy mifona ampio ahy mifona tena milanao ahy tompo tsy vitako tsony ny mitondra irery ny fiaina okizay sabaty mantsony mahiresy izany zanako izany
nendravony ahoan'izay anaka so ihany ah rehefa tsy maty tamin'ireny fikasako amony teny ireny angamba dia nyvony-danadana ho any afo be efa tena nisantatra ny afo be tamin'ny nataoko rehetra satria nanalavitra an'Andriamanitra nefa ne dia nihevitenao efa tena kristianina ahy ny andro mandrakariva ny antorahako taminy kay Jesosy tena tompo manana faharetana izy afaka miteny azo hoe izy ny tena anjarako tena tiako be mihitsy le Salamo 7:20 nampianarinao ao malino hoe na dia levo naza ny nofoko sy ny foko dia mbola vato lampy ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra ary koa ny tapany voalohany amin'ny 9:20 amin'io Salamo io ihany hoe fa izaho dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara mbola kely ny tenin'Andriamanitra fantatro nefa efa manampy ary eo iorenako ampinono fa tsy maintsy miaina amin'izany mandrakariva amin'ny alalan'ny tia baiboly izay efa nomena ao aty tena vonina eo amin'ireo namako izay nifanerasera tamiko taloha indrindra fa Iandry sy Saintia hangataka famelan-kelo ka satria efa namela ny eloko izy ireo lazaiko amin'izy ireo hoe tiany Jesosy ho vonjenako izy ireo hanomboka hivavaka ho an'izy ireo ahafantarany ny sitrapon'Andriamanitra mety mihitsy ny fanapa-kevitra nendravony nanapa-kevitra fa hiverina any amin'ireniko tena mila ny Jesosy izy mba hanana amin'ny fiadanam-po koa mino aho fa iova izy mankasitraka anao ary neny noho ianao nanaiky ataon'ny tompo ho fitaovana ho famonjenan'ny hafa tompo ny beraitsika anao izany koa ary mino fa raha sitrapony dia omeny vaty sahaza ho hiaraka hanompo azy izahay tonga aminao izany ny raiko izao mety maty tao amin'ny elony ka raha tokony mbola mahavelona ny neny mba hiasan'ny tompo aminy koa izao mantsy vao tena fantatro fa namindra fo taminay mandrakariva Andriamanitra mpamindra fo mihitsy Andriamanitsika eny ary anaka tasy hiaraka aminao mandrakariva ny tompo amin'ny lalakalehanao azy ny asa ataonao rehetra dia mahefa be amin'ny asan'ny tompo fa tsy ho foana tsy akory ny fikelezanao ainao amin'ny tompo araka ny voalaza ao amin'ny epistily voalohany ho an'ny Korintianina 10:20 eto foana anaka ka raha sitrapony dia mbola iona ihany sika indray andro any andao hivavaka sika mianaka dia aterika ny fandraisana fiara ianao misaotra betsaka ary ny andravony tamin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainako tena misaotra betsaka fa tena betabe tokoa ny vitanao fa sady ny karakara ny nofoko ianao no ny karakara ny fanahiko ihany koa dia misaotra betsaka ihany koa Andriamanitra misaotra fa ianao irery tokoa no tena anjarako sy ifikirako mandrakizay sandrindranaka renareo teo ilay tantara nosoratandrandrena Solo Bruno nampitondray ny lohateny hoe ny anjarako tovo rindra voahirana fetra fransia ary arisonana melona ny tantara tovo ny teo amin'ny lafiny teknika efitrano fandraisam-peo ny radio ny Feombitily